tsy ampy kosa ny gazety raha entina ampiroboroboana ny sehatry ny fikarohana eto Madagasikara noho izay indrindra dia namoaka gazety boky na ireny antsoina hoe revue ireny ny profesora Rasamuelina Henry, boky vao natonta omaly ary entina nomezan-danja ireo fikarohana sy sanganasa nataon'ireo mpampianatra amin'ny ambaratonga ambony. Andao arahana ny fanazavana entin'ny profesora Rasamuelina Henry. Zany hoe ny zava-misy zany a dia ilain'ny mpikaroka sy ny mpanoratra ny fisian'ny gazety boky ahafahany mamoaka ny fikarohana sy asa sorana zany. Dia izay nahatonga anay nanapa-kevitra hoe hanangana gazety boky revue zany vaovao izay natsoina hoe Sokela la parole du sud, dia ao a mamoaka ny asa sorany ao sy fikarohany ao zany ny mpampianatra zany sy ny mpanoratra. Amin'ity laharana voalohany ity zao dia mpampianatra maromaro zany no ao misy Fianaratsoa, mpampianatra Fianaratsoa, misy Antuliara, misy koa olona ary Antananarivo manoratra amin'ity laharana voalohany ity. Ka izay no ampahafantarana indrindra fa ny mpikaroka sy ny mpanoratra fa raisina zany zay lahatsoratra afaka miantso izy zany laharana zay ato anatin'ny revue ity na manoratra efa misy laharana mailaka ao zany ahafahany resaka mombandray manontany ny andinindininy zay ny antony namoana an'ity satria tena tsy ampy nefa ilain'ny mpikaroka sy ny mpanoratra izy. Ity numéro voalohany ity dia 200 pejy ka ao daholo ny momba ny kolotsaina, momba ny tantara, momba ny lalàna, momba ny toe-karena, momba ny lahatsoratra tantara, nouvelle ozy izy ny teny frantsay, misy poésie, dia misy io famitinana boky fanolorana boky vaovao, note de lecture zany ato anatin'ity laharana voalohany ity zany. Ny tena fahasarotana moa dia amin'ny ara-bola, ka ny amin'ity zany dia ny mpanoratra ihany no samy manampy ara-bola zany. Ny mpanoratra ihany mba tsy ekinan-doha zay koa zany tsy tiako le hoe angataka etsy angataka eroa ny velany sisisy, fa aleo ny samy mpanoratra ihany satria tombotsoa ho azy io no mandray anjara ara-bola ary misy soloana boky ny vola zay narotsany zany. Zay le fomba namoana azy zay mba tsy ekinan-doha zany, tsisy fiekinan-doha mihitsy ity boky ity ary dia misaotra ny zareo koa zany fa efa marika efa nangataka koa ary vao nivoaka ity zao dia efa nangataka koa hoe asivosady tsy ny laharana faharoa.